Salama daholo a, mpanaraka ny page-ko rehetrarehetra. De manao an'ity vidéo ty za ho an'ny zoky Luc Hervé. Misy teny kely mba tiako omena anao, zoky. Voalohany indrindra aloha, ianao olona tsy manampy anahy, de eo le resaka. Ianao olona tsy manampy anahy, de olona manampy anahy ndraiky nyteneninao, ratsiratsianao. Za nefa tsy miditra amin'ny problème anao, tsy miditra am'le olona anananao olana any zany zaho, fa ny zavatra tiana tenenina de hoe ny fiainanay a, de ny vie privée-nay a, tokony tsy hidiranao, zoky. Anao ataoko hoe olo-dehibe nefa ohatry tanora fanahy miala sakana zany. Mba misy jery, zoky. De ankoatran'izay, zay ataonao a, zay tsy miteny amin'ny zavatra ataonao. Manaratsy izy anao, manaratsy président, manaratsy ny olona rehetrarehetra Madagasikara ty, fa zay ataonao, fa ny fiainanay tokony tsy hidiranao, zoky Luc Hervé. Dia mamerina teny fialatsiny a, manao azafady amin'ny mazoky anao, petraky foana ny fanajana, fa ianao ihany io na hamaly an'ity vidéo ty ianao, tsy maninona, sinao opa, sinao teny ratsy nao, tsy anahy zany fa anao sy Andriamanitra. Fa le olona manampy anahy tokony tsy teniteneninao. Manaratsiratsy anazy ianao, nefa tonga andafy any izy, ianao tsy samy mifanena aminazy fa miafy. Tsy de manana teny betsaka ho lazaina za fa vita. De misaotra zoky Vonjy, misaotra tonton Bidy, de misaotra mpakafy rehetrarehetra koa zay.